Hitantsika rehetra zany fa nanao kabary Andry Rajoelina androany hariva. Ah oui, Canada koa. Ho anareo any Canada, États-Unis sy ny faritra rehetrarehetra, tsy fantatra aiza koa zao no atoandro ny andro na hariva ny andro amin'izao, fa tsy alina be ohatry ny aty aminay. Tena miala tsiny a, fa zay zany tena hoe tsy matory andro, tsy matory alina noho ny zava-misy any amin'ny firenena, dia tsika zany mba miaraka mandinika eto. Nanao kabary Andriamatoa Andry Rajoelina. Nilaza hoe un noravany ny gouvernement. Fa nga nisy niteny taminazy hoe raha vao fotsiny gouvernement dia milamina tsika? Deux, nilaza izy fa alefaso any aminazy ny CV dia ho ampidirina. Izany hoe ho ataony braderie zany le toerana, dia omeny toerana zany le olona dia angina. Trois, mody nasiam-pimaso any amin-dry Vanessa Manonga sy ry Fleury sy ry tsy haiko hoe iza zany le hoe handefa CV any aminazy, satria ny anay manko zany a, zay tsy mila mandefa CV any, fa ny anay a tonga dia feuille de route. Azonareo ny atao hoe feuille de route? Zao no atao satria Mialy Rajoelina dia feuille de route mipetraka tetezamita. Tetezamita fa tsy tetezamitatra. Ary rehefa anatin'izany tetezamita zany a, Mialy Rajoelina, miala ny gouvernement, miala ny Sénat, miala ny constitution izay napetrany na suspendu. C'est-à-dire mandritra ny fotoana misy tetezamita iny a, tsy mihatra le article 54, tsy mihatra ny article milaza fa en cas de vacance de poste du président, c'est le président du Sénat qui prend l'intérim. Satria nahoana? Zany ny atao hoe situation exceptionnelle, mesure exceptionnelle, mesure extra constitutionnelle. Satria nahoana? Matoa ianao nasorina teo a, satria ianao tsy nahefa, satria ianao tsy navita, satria ianao efa tsy mamim-bahoaka intsony a, satria ianao a nomen'ny vahoaka fahefana, tsy navita n'iny zavatra iny, dia alain'ny vahoaka aminao ilay fahefana. Dikan'izay, tsy mahazo miverina intsony ianao. Faharoa, tsy mahazo milatsaka intsony ianao. Fahatelo, ho tsaraina ianao amin'ny zavatra rehetra nataonao. Ary farany, tsy ianao akory no manendry na mandeha manino moa ty, mandeha manao ressources humaines na mandao nandeha manao recrutement ny olona andeha hisolo anao eo, na gouvernement zany na ny lehibe any institution, na même hoe iza ny institution hisolo anao eo. Tsy anjaranao zany. Ny anjaranao dia mandohalika, dia mifona, dia miala. Ampahendrena raha mbola misy fahendrena, fa rehefa tsy manana fahendrena dia miala tena hoe à grand coup de pied dans le, satria zao voalohany ozy izy noroasiny ny gouvernement. Tsy ny gouvernement mila roasina fa ianao mila mandroaka tena. C'est-à-dire Mialy Rajoelina, Mialy Ravatomanga, i Ravatomanga izay représenté Ntsay ao anaty gouvernement, miala koa ny olona izay nitendrenao a, satria ny président Sénat dia olona nitendrenao fa tsisy ny olona nifidy an'iny a, dia dikan'izay a miala daholo nareo. Miala nareo a, dia avelao ho vacant eo le poste, dia anjaranay indray mitondra an'izay hoentinay eo. Ary aza matahotra nareo hoe aa tsisy an'izany tato Madagasikara, fa oviana moa tao anatin'ny 60 taona nisy filoham-pirenena nandeha nitokana cabinet ao anatina période de crise et de manifestation? Reny ny atao hoe je vous pisse dessus, je vous chie dessus, satria au lieu de andeha hiprésenter condoléance na andeha hamangy ny marary, nisy zazakely maty teo a, nisy marary, nisy olona maty be dia be, 22 maty ozy izy Nations Unies, tsy nandeha namangy andreo maty reo no nataony a, fa lasa izy nitokana cabinet ary nampisehoany mihitsy izy mandeha mitokana, zany hoe mi-inaugurer an'le cabinet amin'ny alalan'ny, mialatsiny amin'le fitenena, famanizany teo amin'le cabinet. Zany hoe il nous pisse dessus, il nous chie dessus amin'ny zavatra angatahantsika. Dia amin'ny fomba ahoana no anekena an'izany? Dia avy eo no mody miteny hoe ifonana raha ohatra ka nisy zavatra tsy nety nataon'ny gouvernement. Tsy le gouvernement ane no tsy nanao ny tsy nety e, fa ianao sy ny. Gouvernementanao ianao sy ny gouvernementanao no manapotika firenena, no mandroba ny firenena, no tsy mampandeha an'le Jirama, no tsy mampandeha le jiro sy rano, no tsy mandray ny fanapahan-kevitra rehetra nentinao tamin'ny ianao nandeha ny présenter any IEM. Tadidinay zany, kabary miezinezina ane zany, film ohatran'ireny Hollywood reny nampisehoana anazy ery anaty tanimbary miaraka amin'ny tanimbary o tanimbary anaty champ de riz izy de misy éolienne ry, de zao ny fampanofisana ataonareo, zao no ataotsika éolienne, tsy haiko tsy inona ntsony fa en tout izy ny teny hoe 400 méga isa-taona no ataonay. Première année vao tonga eo sy de efa 400 méga miélectrifié ny Madagasikara ray manontolo, ary tsy hijaly jiro ntsony tsika, tsy hijaly rano tsika, ary Madagasikara no sopotry ny vary. Inona nataony teo? Inona nataony teo? Jirona koa tompoko ny nentina, rano tsisy tsony. Na taloha ianao manana rano ao anatin'ny tranonao, tamin'ny andro Rajoelina vao nisy an'izany hoe ianao mana robinet ao an-tranonao, fa lasa ianao mandeha milahatra amin'ny 4 maraina, mampilahatra bidon jaune ery amin'ny arabe, ny amin'ny pont public. De ahoana ny ilazanareo hoe ohatran'ny zatra tamin'ny 72, tamin'ny 91, tamin'ny 2002, tamin'ny 2009 no andeha hitranga eo? Tsy tompoko, 2025 tsika izao hafa ny problème, hafa ny solution, hafa koa ny zavatra hitranga eo. Ary jereo tsara, na tany Burkina Faso, na tany Nepal reo zany no akaiky indrindra nisy an'izany. Anga hoe le olona voaongana teo no nandeha nanolotra ny gouvernement? Anga ny olona voaongana teo no nanolotra ny Ibrahim Traoré? Anga ny olona voaongana teo no nanolotra an'le premier ministre népalaise iny? Ko maninona forcena fotsiny ka tsy maintsy raha vao ohatra ka i Mialy Rajoelina de tsy maintsy bombany eo, fa anareo aza mitakitaky azany? Zay miteny an'izany hoe aza mitakitaky ny fialan'ny Rajoelina de olona voavidy, tadidio zay. Na de miseho hoe mihoatahoata aty amin'ny Facebook aty izy ka hoe milaza zay miteny hoe tsy mahazo manonona ny Miala Rajoelina dia mpikarama anadiny Rajoelina zany, tadidio zay. Maintenant aleo avana ny vary sy ny tsiparifary fa mandreraka le resaka. Nandritra ny firy taona zay ny teny hoe tsy mety io Rajoelina io, tsy mety io, tsy mety io fifidianana tsy manjary io, tsy mety io olona tsy mitondra nationalité malagasy nefa nandeha hitondra Madagasikara io. De avy eo tsy mahazo asorina izy, tsy mahazo asorina, asorina à grand coup de pied dans le huc hozy izy ny filazan'ny tanora zay. Satria nahoana? Tsy mahavita, ary tsy hoe tsy sentiment io, ary tsy misy hoe kasode, tsisy hoe kasode, fa zao tsika efa on a touché le fond et on creuse encore any am'le fond, mbola misy mandavaka ihany, de mbola any ambanin'ny fond tsika zao, de mbola hoe aleo izy eo. Tsisy an'izany, tsisy an'izany, tsy eo tsony izy. Miala Rajoelina, miala Tsay, miala Ravatomanga miaraka amin'Ntsay, miala ny MEF satria ny ministry ny économie sy finance de olon-tsaina apetrany teo hinam-bola fotsiny sy amatsy volan'ny polyclinique natao ino moa ty, natao famoaham-bola directeur. Rehefa mila vola maika de tonga de facture 1 milliard, 1 milliard, 1 milliard, tonga de peo zao. De zao ny ministry ny iza koa, MAE le nitaky an'le aloha za ime le nitaky an'le fodiko any Madagasikara ody aza taitra fa rehefa mody tsy noho ny fangatanao raha matokely ty fa noho ny sitrapoko, satria niala teo Rajoelina ary ody anasazy anareo mianakavy zay. De teneniko tsisy an'izany hoe miala de angatsitsika zany. Non, rehefa miala de tonga am'izay ny ina moa filazana zany, addition mandeha am'izay ny addition. Rehefa avy vous vous êtes mis à la table, vita ny sakafo, on passe à l'addition et vous allez payer tout ce que vous avez mangé. Ny nohaninareo rehetra vous allez payer. Raha fa ohatra ka tsy afaka mipayenao de mandeha manasa vilia, fa efa aiza le fanasam-bilia? Bon, ohatra fotsiny iny lazaiko iny, fa zao no tiako tenenina, de zao: rapitso de mbola midiny eny akianja atsika rehetrarehetra. Ianareo eny akianja, izay eto akianja miandry ny manohana anareo, nareo rehetrarehetra zay any Madagasikara, zay any Madagasikara ho any amin'ny faritany 6, any amin'ny distrika firy moa izao, 127 distrika, 128, any amin'ireo région 23, midina an-dalambe, mitondra pancarte, mitondra inona ty, banderole. Raha ohatra ka samy manao daholo ny faritanena, samy manao daholo ny distrika rehetra, samy manao daholo ny région rehetrarehetra, tsy maharaka an'izany re tompoko ny mpitandro filaminana. De na de ny ao Antananarivo fotsiny a, ny arrondissement 8 miara-mitsangana daholo, miara-mitsangana daholo, miaraka mivoaka daholo. Hitanareo iny vidéo mampimena alefako teo iny, le an'ny capitaine izy izy teo, capitaine, ah, tsy adidiko le anarana, lasa misy trou de mémoire koa amin'ny farany, hoe mitenareo memenareo tapaka ny jiro e, tapaka foana ny jiro, tapaka kely de verina indray, tapaka foana ny jiro. Rehefa tenena hoe andao misera antsika hidiny eny an-dalambe fa tapaka foana ny jiro, ah, ndana aloha fa zay mbola matahotra lacrymogène, ndana aloha fa zay mbola miasa, ndana aloha fa memenareo toto faneo lany taninay e, madame Fanirisoa io mba lazao very ny asanay, nidiny zareo ny patron anay e, na andana midiny eny an-dalambe, firy ny isanareo, ndana midiny eny an-dalambe. Ka zay nge matahotra maintenant zareo, matahotra. Hitanareo e, tamin'ny Rajoelina niteny teo, mangovitra ane izy, purée, mangovitra nge izy miteny, mangovitra izy miteny. Za moa zany teo a, d'habitude tsy mba mijery an'iny zany, lasa mangataka amin'izy mba ameo résumé hoe an'ly, fa teo a nijery kely, de tsy haiko hoe firy minitra izy, fa miteny kely izy de memenina be a, miteny kely izy de memenina be a, miteny kely izy de memenina, mpandainga. Miteny izy hoe ifonana raha ohatra ka nisy tsy nety nataon'ny gouvernement, na de efa mifona ary ianao de mbola mifona tsy tapa-kevitra ihany zany. Mifona zany, tena mifona mandohalika mihitsy, tena mifona tompoko, mifona, tena mifona ohatran'le japonais nifona fa tapaka kely ny jiro tany amin'zareo de nandohalika ny premier ministre. Fa ny antsika efa mahafaty olona mbola tsy mifona ihany. Rehefa mahafaty olona ohatran'io a, tonga de mifona fona re tompoko a, fa hiala fa mandra-pametrahanareo a izay eritreretinareo a hitondrana ny firenena, de vonona izahay a anao ino moa ty, intérim kely vetivetika eo, fa ifonana. Fa inona no nataonao? Alefa ty CV, tambatambazinao toerana zany le olona de i-se calmer zany foana zany atao ianao amin'io, sady mety tsara velatsy, hypocrite, hypocrite ianao milaza hoe mifona fa malahelo ianao amin'ireo tanora, nefany a mbola misy encerclé, mbola misy pobasy any Ankatso, any Ambohipo, mbola encerclenao le mpianatra. Nga reo mpianatra ireo anao inona? Reo mpianatra ireo tanapolo e, hitany ange re AK-47 nitifiranareo mpianatra, de ianao mieritreritra hoe vitan'ny fompona kely tsy tapa-kevitra io de vita? Tsy vitan'ny fompona kely tsy tapa-kevitra io de vita. Mba tsy tenenako hoe sao de mba AK-47 koa no sahazanao. Malheureusement tsika mbola tsy misy an'izany hoe peine de mort zany, fa raha tany Chine iny de mety efa zavatra hafa no nahazo anazy. De avy eo ny gadrainao, samborinao ny olona tsy latsy fa fitsamina, mitomany le vehivavy, avoay izy, avoay, avoay. Za aloha midera ny herim-pon'ny vehivavy ao Madagasikara, tena hoy izy hoe ny vehivavy a no tena mahery fo ao Madagasikara, vehivavy no masahy, vehivavy no tena masahy mi-affronter an'le mpitandro filaminana, tena hoe zany. Jerevo ange e, nandritry ny titolo ity le vehivavy no tena masahy, tsy manambany an'le lehilahy, fa le vehivavy no tena nasahy, avoay izy, avoay izy, avoay izy, fa tsy nanao nininona. De inona ny ataon-dRajoelina? Alefasony ny CV, de ry maivandoha rehetra zao de andefa CV, fa ho hitantsika eo a zay mandefa CV any a. Voalohany indrindra, ianareo izay mandefa CV any de tonga de fantatry Rajoelina reto zany le olona nitady toerana fotsiny. Avy eo zay nandefa CV any de ho fantatray koa satria tadidio izay de manana maso, manana sofina, maheno sy mahita ny zavatra rehetrarehetra mitrango an-dapa ao. Zay tsy manana prédateur fa ny anay zany le telefona afrikana moa ny anaran'ireny zany ny anananay. Ary izay mandefa CV ao de ho tonga aty amiko aty, de fantatro daholo hoe iza de iza de iza, ka de efa miteny aho zay so de hoe mody hoe de zao koa sao de adinonareo hoe inona ny problème atsika amin'ny Ravatomanga. Ravatomanga anisan'ny fournisseur ny Jirama, ary sady fournisseur izy no membre ny conseil d'administration ny Jirama, nefa ny contrat léonin ataon'ny fanjakana amin'ny Jirama no anisan'ny mahatonga ny Jirama bokatrosa. De rehefa tsy mahalotrosa de tsy mahazo carburant, de rehefa tsisy carburant de voatery rationnena le courant eo zany. Milina tapaka, inona le mahatonga le milina tapaka? Satria le milina simba plutôt, mahatonga an'le sipa, mahatonga an'le milina simba dia satria tsy misy entretien, tsy ara-dalàna ny entretien. Iza ny manao an'le entretien? Société an-dRavatomanga, manao société be dia be izy manao entretien ao amin'ny Jirama ao ary izy amin'io ny membre ny conseil d'administration, Naina membre ny conseil d'administration, Dina sy ny namany membre ny conseil d'administration, izy mianakavy membre ny conseil d'administration, nefa avy eo izy sady prestataire, fournisseur ny Jirama. Mbola Jirama fotsiny iresahako io de ireo prestataire reo payena 1 milliard deux fois, 1 milliard d'ariary, c'est-à-dire 5 milliards de FMG deux fois par mois pour ne rien faire. Omeo 1 milliard d'ariary ny tena prestataire, tena mpanao entretien, tous les mois anaovany an'izany entretien na tout ce que tu veux ngamba, de madio manjelatra ny tuyau any Jirama rehetrarehetra raha tena vrai prestataire nomena zany. Fa maninona rehefa orinasan-dRavatomanga le izy, tsisy nininona, tsisy nininona, tsisy nininona ataony, satria hohanin'ny zareo fotsiny vola? De normal raha ohatra ka simba ny fantson-drano, misy fantsona tapaka zao, rehefa atsona ry zareo hoe misy fantsona tapaka ty akaikinay de malahelo ny fonao hoe le fantsona tapaka, de mipoitra le rano, boiboky any rano, lasa ohatran'ireny source reny, nefa tsisy manamboatra. Fa maninona? Fa maninona? Tsy fantatra inona ny antony, fa de rehefa amboarina koa io de vaky hatramin'le lalana, de tsisy amboarina hatramin'le lalana, de ela be le izy mety efa ho tapa-bolana le izy eo rano very fotsiny efa mitatra be le zavatra simba zay vao amboarina, alors que ny an'olona vatany vao misy rano mitsifotra kely tonga de amboarina de vita, satria ampitombona an'le prix. Zay ny antony. De zao zany verintsika, pourquoi Ravatomanga tsy mahazo verina eo? Fantary fa Ravatomanga ny patron Rajoelina. Fantary fa i Ravatomanga no mampanao marionnette an-dRajoelina. Izy zany efa coquille vide, tête vide, mbola manipulen-dRavatomanga. De i Ravatomanga no mampiasa anazy hivide an'le caisse de l'État. Tsy izy rery, sao de hisy hiteny indray hoe de Rajoelina zany de tsy manao ninina mihitsy fa masina sady tsy na, mais si, les deux kopakisasahana ny an'zareo. De izy ireo reo binôme reo ny ray président, de ndray mametraka premier ministre, de ndray mody manao consul général. Fa ny olona rehetrarehetra ao Madagasikara de malala hoe raha ohatra ianao te azo toerana, ministre, SG, DG, na hatrany mpamafa trano ary, de tsy maintsy mandalo amin'ny Ravatomanga aloha ianao mandoa écolage sy miprêter allégeance zay vao tafiditra. Reo mpitsara ny PAC rehetrarehetra ireo dia tsy maintsy mandalo avalan'ny Ravatomanga zay vao tafiditra amin'io toerana io. Normal ry zareo raha tsy hanenjika mihitsy an-dRavatomanga, quoi qu'il arrive. Nisy an'iny resaka cocaïne an-dRavatomanga tratra iny nodiny zareo fanina, nisy an'iny resaka Boeing 777 zay Ravatomanga no voatonona tao nodiny zareo fanina. De zao de hoe mody asoriny tsay, aza gagy nareo raha mahazo CV marobe eo Rajoelina. De mbola hitsay indray ny ataon'ny premier ministre eo pour la énième fois, fa tsy tadidiko tsy ny impiry nanao démission io premier ministre io a. De mbola ho averina eo, ary tsy tahotra tsy menatra izy anao an'izany, satria Ravatomanga no miteny anazy hoe tsy mahazo asoriny Ntsay, ary Ntsay a eo petraka eo a, fa tsy manao nininona, tsisy ataony afa-tsy ny mangalatra sy mangoro-karena sy mameno paosy a. De moatahoata indraindray il sort du silence, mibégaye za raha fa mahay teny gasy. De Ravatomanga ny tena milidana io primature io. Ravatomanga no manao ny primature via Ntsay, izy ny manao ny asan'ny primature. Iza no atao, iza no atao, iza no atao, sy ty soniavy ty, soniavy ty, fa i Ntsay a secrétaire an-dRavatomanga ny asany ao amin'ny primature. Donc raha miala Ntsay, tsisy dikany, fa Ravatomanga mila miala tao amin'io gouvernement io. Comment ça? Ahoana fomba nalana anazy? Il doit être Tsiafahy. Ahoana fomba nalana Ravatomanga? Mila samborina izy, de any Tsiafahy. Zay fomba analana Ravatomanga, fa rehefa tsy zay de tsy mitovy, de mitovy amin'ny tsy miala izy. Mody lazaina antsika hoe miady reo zao, tsy miady zany reo, fa efa fantany hoe misy olona te hinépaliser an'zareo a. De izy hoe aleontsika mody amin'ny népalais antsika, de infiltré ntsika zay antsika rehetra mandeha eo a. De izy ihany ny manangana olona reo, olona tsangan'ireo a no mandeha miorganiser an'le hetsika. De miteny hoe mody tsy asiantsika hoe mpanao politika mihitsy ny ty. De misy ny sasany am'ireo a mahafantatra an'izay, fa ny ankabeazan'le jeune, satria jeune no mitarika, jeune no manao a, de tsy maharaka an'le izy any, de mandeha, fa tsy olana zany. Le cause noble, le motif noble, ary tena iraisan'ny rehetrarehetra. Fa tadidio, aza manaiky manipulena, satria ny fahatsoranareo sy ny jeunesse nareo sy ny fahatanoranareo no nararotina. Fa aza manaiky, aza mandefa CV any aloha voalohany a. De aza manaiky an'izany hoe zareo ihany no eo. De izy ny fitakiana de hoe vahao ny olan'ny jiro sy rano. Inona ny lazainy teo? Tsy mora manao zavatra, fa efa manao izahay a, efa misy ny zavatra marobe natao. 6 taona Rajoelina ny teo a, ary tamin'ny 2017 izy ny teny hoe herintaona de tokony vita ny mametraka 400 méga. Raha ohatra ka tsy vita tanaty herintaona le izy, tokony afaka vitany 2 taona, na ataoko hoe au pire zany anatin'ny 3 taona, fa tsy anatin'ny 6 taona mbola tsy vita ihany. De jirona koa no omenao an'le olona e. Avy eo i Jeneraly Bomba tsy taotra tsy menatra mandrefy antsika isan'andro. Tsisy maresy miaramily zany, tsisy maresy basy zany. Ah ouais, ah ouais, tsisy maresy basy, tsisy maresy tolom-bahoaka zany teto an-tany. Fa tsy hoe ho tifitifirinao daholo koa le vahoaka, de milaza ianao fa ianao mpandresy. Fa ianao raha mandatsaka olona anankiray, de tokony mikoty manisy ianao zany hoe tokony hisy un coup de feu zany afatinao. Raha olona 22 nalatsaka ao aina, de tokony tifitra 22 koa zany ny mahazo anao. Raha ohatra any raha tsy azonao eto tany zany sazinao zany, de ho azonao any amin'ny afo be zay. De tadidio fa izany ve de azo ekena hoe ibomba mampamono an'ireo reo Malagasy mitaky ny jiro sy rano, tanora voaeritreriny, de ataonao hoe tsisy aresy maramila zany? Refesinao mihitsy n'le olona tena. Fa inona moa zany ny asanao? Ianao président sénat nommé, mandeha midina eny amin'ny Emmo-Reg tamin'ny 25 septembre. À quel titre, à quel titre nidinanao teny anome baiko hoe tonga de tifiro? De amin'ny fomba ahoana no anekena hoe ianao ny andeha sanatria amin'ny vava laditry ny lela popopoa po andeha hitondra ny intérim eo raha miala Rajoel? Ianao koa miala avec des grands coups de pied dans le huc, fa tsy possible zany, ary tsy ho ekena zany, ary tsisy anaiky an'izany. Zay manaiky an'izany koa mamadika tolona. Oka zava, tsisy tompony io tolona io, tsisy tompony io. Fa raha ohatra ka misy ny afaka hiteny hoe zany tompony io, de ho jerevantsika ny calendrier oviana ianao nanomboka ny tolona, sao de mbola tsy teraka akory ny ianao zay nefa ny teny hoe tsy mety io. Fa zany tsy olana. Zay mbola tsy tonga saina am'izao tsika miteny zao a, de mifoaza fa tsy eo lozana aminono tsy haiko inona ao. Mifoaza fa tsy eo ny lozana hoe ah, migrevy ny olo dino trano de aloha tsika ato non idio ny trano, de mivoa ianao, de ndana miaraka amin'olona ery koa idio ny trano, de miara mivoaka eo amin'ny arabe daholo manabe isany olona, satria lazaiko hoe 13 millions, 14 millions ny Malagasy feno taona ao Madagasikara. De maninona no reny fotsiny midina eny an-dalambe? Tokony maizina olona, tokony feno olona eraky ny arabe, tokony tsy omby atsika Malagasy rehetrarehetra ny arabe n'Antananarivo. Zany ny tokony hitranga rapitso. Mitsangana daholo, de mivoa eo anoloana ny tranonao, de idio ny tranonao a, de mivoa, de miara mivoaka daholo, na de ny fokontany ray fotsiny ara ny miara mivoaka, de efa feno ny arabe. Fa maninona rehefa andeha hijery Barea tsika de faly dadadadadada? Là maintenant, à deux doigts tsika analan-dRajoelina eo, de mbola tsy mivoaka daholo ihany. Efa mangovitra eo a Rajoelina, efa mangovitra. Tsy haiko na izy miteny eo a, mety efa te handeha ary amin'le cabinet indray izy, satria zany atao hoe ozy izy zay be tsy leo zay hoe tsirakaby ny efa tsiraka izy eo io, de tokony ararotina zay izy efa il fait dans son froc ozy izy ny vazaha zay. Idinatsika atahorany loatra ny fidinana an-dalambe, de nosakanany 13 mai, fa tsy maninona zany 13 mai zany raha idiny ary, fa atao feno antsika ny arabe rehetrarehetra, ampiseho hoe tsy mila Rajoelina, tsy mila Rajoelina, tsy mila Rajoelina, tsy mila Rajoelina, tsy mila bomba, tsy mila tsay. De verina hoe fa maninona no hoe tsy voatery ho i Boba no mandeha eo? Satria arak'izay teneniko izay, Boba mpamono itsay a, olon-dRavatomanga, ary sao de hisy tetatete laza zay hanova rafitra, de ny olon-dRavatomanga zay émergent efa fantatray daholo, efa fantatray daholo reo olo milaza fa hoe émergent zay, tsy manao politika zay, neutre. Tsisy neutre zany hoe soit ianao pour fitondrana, soit anao contre fitondrana, sa tsy possible ianao ho neutre. Matoa ianao neutre, de te hisabaky ianao zay, te hisolelaka amin'ny fitondrana zay ianao, te azo toerana, te andefa CV anao zay, de mody hoe aa zay kosa neutre ko am'izay. Raha mba ohatra ka hoe miasa, miara-miasa amin'ny fitondrana, de sitrany ahay. Alors raha vao tonga manko ianao de miseho be hoe contre, de raha te asa araka amin'ny fitondrana ianao, de tonga de efa fiché hoe aa ianao a raha contre ko ianao a, raha ianao a raha zao. Zany ny olona neutre, olona te hiara-hiasa amin'ny fitondrana. Ny olona miara-miasa amin'ny devoly, de devoly koa. Donc tsy misy neutre zany, fa soit ianao pour, soit ianao contre. Ozy izy Jesosy raha ny teny hoe na ianao mangatsiaka, na ianao mafana, na ianao mangotraka, fa tsisy hoe matimaty zany. Ko manino ianao ny andeha ho neutre? Ahoana ny fomba haneutre anao manoloana ny zavatra tsy mety, manoloana ny famonoan'olona Madagasikara, manoloana ny fanitsakitsahana ny zo maha olombelona ao Madagasikara? De avy eo de hoe aa ka izahay tsy mila mpanao politika. Mila mpanao politika ny firenena, ary rehefa misy ny fidinana an-dalambe a, zany ny atao hoe démocratie, c'est la politique. Démocratie mainty, démocratie fotsy, démocratie zao, on peut le dire de toutes les couleurs. Afaka ataontsika démocratie fotsy, mena, maitso, fa ny fantatritsika dia miala Rajoelina, miala Ravatomanga, miala bomba, miala ny olona rehetrarehetra izay nomeny teo. De rapitso mivoa daholy eraky ny tokotany, eraky ny arabe, idio ny trano, de mivoaka daholy, de atao feno olona ny arabe, ohatran'ireny hoe andalo reny ny Barea, de manomboka hatrany Ivato ka hatrany Ambohipo sy mihoatra, de ohatran'izay koa eraky ny faritany, de ohatran'izay koa eraky ny distrika. Aleo ho hitan'izao tontolo izao fa efa mitodika any amintsika izao tontolo izao, hoe efa ny olona rehetrarehetra no midina eny an-dalambe, mbola hijanona eo ihany ve Rajoelina? Et c'est plus son problème izay anaovantsika ny firenentsika, satria tsy firenena io izy, ary efa nanary ny nationalité any. Zay fa manjary alina be tsika.